Zany Nelson Mandela zany dia mbola kely ny tenany efa tany am-ponja izy, lehibe ny tena vao nivoaka izy, lasa président ny république izy an, tsy nanenjika an'iza n'iza fa mbola ny fotsy hoditra mihitsy aza no napetrany teo amin'ny fitantanana ny économie. Ny lesona lehibe indrindra zany aloha dia ny courage angaha na hoe Tsy tsy kivy mihitsy zany n'inon'inona mitranga, ny exil zany, ny figadrana zany, lalana mety handalovan'ny olona amin'ny tolona rehetra rehetra zany, ary voaporofony fa mety hahavita mihitsy ianao aza hoe aman-taonany ianao no nakatona tany an, rehefa miverina anefa ianao dia mbola mahavita manatanteraka an'ilay tolona nataonao, zay zany ny voalohany indrindra, ary faharoa dia ny hoe ady amin'izany fanavakavaham-bolon-koditra zany. Raha nisy ny olona anankiray teto ambonin'ny tany niady tamin'izany dia Nelson Mandela ary izy no nianaranay amin'izany hoe miady ary tsy manaiky ho ambanian'iza n'iza fa ny valeur-n'ny tena izany amin'ny alalan'ny fianarana, indrindra indrindra ny fianarana, mila mianatra ianao vao mahavita mitolona sy manova fomba fisainana ka izay mba tiako hoe ho antsika ankizy ankehitriny ampitaina amintsika Mila mianatra ary mitazona ny idealy izany miady amin'ny fanavakavaham-bolon-koditra izany. Namoronana an'ilay hira hoe Papa Mandela dia nisy faninana-kira international tany Allemagne, izaho no solontenan'ny firenena malagasy tany, nitarika Rosia, dia nandray anjara tamin'io izay ary iny hira Mandela iny nentinay tany tamin'izany, tsika nahazo ny loka voalohany. Mba reharehan'le firenena malagasy zany zay zavatra zay, ary taorianan'izay an dia nitety an'izao tontolo izao mihitsy zay tao anatin'io le festival des chansons engagées, fantatsika moa fa ny allemand dia tia an'io zavatra io hoe ny exilé chiliana ohatra, ny mpitolona avy any Amerique latine rehetra any dia nisy festival eraky ny Allemagne nanosehana ny hetsika nataon'ireo mpitolona ireo, ka zay no isan'ny hoe nizara teo moa Ny formation azoko izany, formation politique azoko, niaraka tamin'ny mfm, niaraka tamin'ny Monima, ary resaka tolona foana izany ny niainako hatramin'ny fahaterahako, za teraka teto Mahamasina tamin'ny indépendance, za adolescent tamin'ny tolona tamin'ny 72, za mpanao vaky sôva ary ny hirako rehetra sosialy daholo.